Miarahaba anao tratra ity andro anio ity ry havana, ny fahasoavan'i Jesosy Tompo anie mbola homba anao sy ny ankohonanao hatrany. Amen. Tsy mora ny mankatoa an'Andriamanitra, tsy araka ny fiheverana azy. Genesisy toko faha-12 ny andininy voalohany sy ny faharoa, hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia hahatonga anao ho firenena lehibe Aho sady hitaha anao sy hahalehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Amena. Ny tena mampiavaka an'i Abrahama ry havana dia izy nanaraka rehefa nisy ny lazain'Andriamanitra taminy. Na dia tsy fantany mazava ara izay mety hoe ho aterak'izany na teto amin'ilay nasainy nandehanana niala tamin'ny taniny ity izany an, hitantsika ihany koa tamin'ny fotoana izay nitenenan'Andriamanitra taminy hoe mandehana, ho ento hovonoy ho atao fanatitra ho ahy ny zanakao lahitokanao an, ilay malalanao, nangidy izany ry havana. Nanana an'izay mba fomba fijeriny koa i Abrahama tahaka antsika rehetra ihany. Saingy izao, rehefa niteny taminy Andriamanitra, tsy mba hita soritra tamin'izany lehilahy izany akoriny an, izany hoe hanohitra izay nolazain'Andriamanitra taminy. Mety mazava tokoa angamba fa nisy adin-tsaina mafy dia mafy tao aminy tao, fa saingy nataony ambony sy lohalaharana ny sitrapon'Andriamanitra, ny feon'Andriamanitra. Mety misy amintsika ry havana mitovitovy amin'i Abrahama ihany, saingy mety tsy tena mitovy. Izany hoe tena manaiky tanteraka tokoa eo amin'ny molotra. Fa rehefa tonga tokoa ny tokoa, maro ny mitakemotra. Hita izany ohatra tamin'i Petera, tsaroantsika, ilay nanao voady tsy niterena tamin'i Jesosy Tompo hoe na dia hiara-maty aminao aza aho, tsy mba hivadika aminao mihitsy aho. Kanjo ry havana rehefa voasambotra Jesosy. Jerena toa lasa nandositra daholo koa ny mpianatra rehetra. Tamin'izay fotoana izay nisy nahita an'i Petera, niantso hoe ianao koa mba namany. Naman'i Jesosy, dia hozy hoe ah tsy izy aho hozy. Tsy fantatra akory izany lehilahy teneninareo izany. Intelo nandavan'i Petera an'i Jesosy aho, satria mamy ny miaina eto ary an-tongotra. Rehefa tonga tokoa ny tokoa, mivadika tsika. Ohatra anankiray koa ry havana saika olona saika nitovitovy tamin'i Abrahama koa, kanefa tsy nitovy. Nisy mpivady anankiray ao anaty Baiboly izay fantatsika. Tena mba nihaino izay nolazain'i Jehovah ihany izy ireo, ary tsy mba niady hevitra, fa tena nihaino tsara an'izay nolazain'i Jehovah. Fa saingy izao, rehefa tonga tao ilay menarana, nilaza zavatra mifanohitra tamin'ny lazain'Andriamanitra, io no nankatoavin-dry zareo. Zany daholo tsika ry havana. Andriamanitra mitady olona tahaka an'i Abrahama. Rehefa Andriamanitra no miteny, ekeko ary inoako ary ankatoaviko izay lazainy. Manana hafatra ho ahy sy anao Andriamanitra androany ry havana. Maro amintsika ny mihaino ihany izay ambaran'Andriamanitra isan'andro anatin'io soratra masina io. Saingy rehefa tonga ilay feo an'izao tontolo izao, rehefa tonga ilay feo an'ilay filan'ny nofo, rehefa tonga ilay feo an'ilay ota, miova ihany tsika. Te hampieritreritra anao aho. Jereo ny niafaran'ny tantaran'i Abrahama. Hatramin'ny taranany fara aman-dimby hoy ny Soratra Masina dia hotahian'i Jehovah. Izany Abrahama izany ry havana tsy mba nanenenany nankatoavany ny tenin'Andriamanitra. Ho anao koa androany, aoka ho fantatrao fa tsy hisy hanenenanao ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra. Mety misy mafy angamba mihatra aminao amin'izao fotoana izao na sedrainao ankehitriny an! Tsarovy fa tsy mba nisy nanenina izay nankatò an'Andriamanitra. Hoy Jesosy hoe na ianareo na dia ratsy aza, mahalala ny manome zava-tsoa ny zanakareo tsy maika va fa ny Rainareo izay any an-danitra, izay hanome anareo ny Fanahy Masina raha mangataka Aminy ianareo. Mangataha ny Fanahy Masina hitari-dalana anao, hibitsika aminao tahaka an'i Abrahama, ilay feno fahatahorana an'Andriamanitra, feno fankatoavana. Mety nanana an'izay mba neritreretiny izy e, kanefa nalaony ny safidy tsy hanohitra an'Andriamanitra. Mba raiso koa izany, mba ho fiainanao mihitsy, fa izany ny atao hoe mankatò. Aza mba manohitra izay lazain'Andriamanitra, izay lazain'ny Fanahy Masina. Dia hahatonga anao ho firenena lehibe Aho, sady hitaha anao sy hahalehibe anao ary ho fitahiana tokoa ianao. Amena.